Tenin'Andriamanitra, solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihana ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza. Faly misaotra an'Andriamanitra isika ry havana raha mbola tafahaona indray amin'ny alalan'ny fanarahana ity fandaharana Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaiza ity eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Ny lohahevi-dehibe banjinintsika dia ny hoe amin'ny anaran'ny Tompo Epifania, Andriamanitra miseho amin'ny olona. Epifania, Andriamanitra miseho amin'ny olona. Ny hoe epifania dia teny grika, izay midika hoe fanehoana na fisehoana ho hitan'ny maso izay niafina hatrizay. Raha ny heviny ara-tsoratra masina, ny epifania dia manondro manokana ny fanehoana an'i Kristy, ilay voahosotr'Andriamanitra tamin'ireo magy fehizay. Koa amintsika koa, Ny hoe Epifania dia midika fa Andriamanitra miseho amintsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanany, dia Kristy izay endrik'Andriamanitra, araka ny Korintiana faharoa toko faha-4 andininy faha-4. Fanontaniana ary dia ny hoe, inona moa isika no tena antony iresahana ny amin'izany hoe Epifania izany, na Andriamanitra miseho amin'ny olona? Midika ho inona ho antsika sy mitondra inona ho antsika raha ny Tompo miseho amintsika? Ary inona indrindra no toerana sy lanjan'izany raha dinihina eo amin'ny lafiny planin'ny famonjen'Andriamanitra izay nokasainy ho antsika hatramin'ny voalohany, dia hatramin'ny fotoana izay natafasaraka antsika olombelona tamin'Andriamanitra izay nahary antsika no nanontany ireo razambentsika olombelona tao Edena. Araka ny fanambaran'ny Soratra Masina, amin'ny boky Genesisy toko fahatelo. Fa dia tanteraka tamin'izany, araka ny teny izay nampilazaina ny mpaminany Isaia, manao hoe, amin'ny anaran'ny Tompo, Fa ny helokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Isaia toko faha-59 andininy faharoa. Ny fanontaniana koa dia ny hoe, angaha azo atao ny mihaona amin'Andriamanitra? Fa na i Mosesy aza dia tsy sahy nijery azy, noho ny herin'ny fahamasinan'Andriamanitra tamin'ny fotoana izay nihaonany taminy, araka ny voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo, ary rehefa hitan'i Jehovah fa nivily hizaha i Mosesy, dia niantso azy toa afovoan'ny roimemy Andriamanitra ka nanao hoe, Ry Mosesy, ry Mosesy! Dia hoy izy, Inty aho. Ary hoy ny Tompo, Aza manakaiky ety, esory ny kapanao amin'ny tongotrao, fa tany masina io ijanonanao io. Dia hoy koa izy, Izaho no Andriamanitry ny razanao, dia Andriamanitr'i Abrahama sy Andriamanitr'i Isaka ary Andriamanitr'i Jakoba. Dia nisaro-tava Mosesy fa natahotra hijery an'Andriamanitra izy. Boky Eksodosy toko fahatelo andininy fahefatra ka hatramin'ny fahenina. Ary na dia ny nanakaiky ny tabernakely aza, izay trano atao hoe tranolay fihaonana tamin'Andriamanitra, dia tsy zakan'ny olona izany, araka ny tenin'ny zanak'Israely tamin'i Mosesy manao hoe, Ho faty izay rehetra manakaiky, dia izay manakaiky ny tabernakelin'i Jehovah, ho lany maty va izahay? Eksodosy toko faha-17 andininy faha-28. Eny, na dia i Mosesy aza dia tsy zakan'ny maso nojerena rehefa avy nihaona tamin'i Jehovah Andriamanitra ka nidina avy tany an-tendrombohitra izy, araka ny voasoratra hoe, Ny zanak'Israely tsy nahabanjina ny tavan'i Mosesy noho ny voninahitry ny tavany. Korintiana faharoa toko fahatelo andininy faha-7. Fa tanteraka tamin'izany tokoa fa araka ny voasoratra hoe, Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Hebreo toko faha-12 andininy faha-14 tapany faharoa. Fa ny fahamasinan'Andriamanitra dia tsy zakan'ny mpanota ho jerena. Mba hilazana fa tsy misy iraisana ny masina sy ny tsy masina ary mifanohitra indrindra aza ireo. Koa ny tsy masina dia ho levona ho eo anatrehan'ny voninahitry ny fahamasinan'Andriamanitra, araka ny voasoratra hoe, Jehovah Andriamanitrao dia afo mandevona. Deteronomia toko fahaefatra andininy faha-24. Fa zava-dehibe nahatahorana indrindra, izany hoe manatrika ny voninahitr'Andriamanitra sy ny fahamasinany izany, izay antony nampiteny ny mpanao ohabolana hanao hoe, Ny fahatahorana an'i Jehovah no fiandoham-pahalalana. Ohabolana toko voalohany andininy fahafito tapany voalohany izany. Tsy ny hahavery anefa no hevitr'Andriamanitra amin'ny fisehoany fa ny hahavonjy antsika olombelona mpanota. Ahoana ary ahoana tokoa ny amin'ny hevitr'Andriamanitra? Hoy Izy, amin'ny anaran'ny Tompo, Mijere Ahy dia ho voavonjy ianareo ry vazan-tany rehetra, fa Izaho no Andriamanitra ka tsy misy hafa. Isaia toko faha-45 andininy faha-22. Fa amin'izany dia hoy ny baikony, Mitadiava an'i Jehovah sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Tantara voalohany toko faha-16 andininy faha-11. Ary dia hoy ny teny fikasana izay omen'ny Tompo, Notadiavin'izay tsy naniry Aho, sy hitan'izay tsy nitady. Hoy Izaho tamin'ny firenena izay tsy nantsoina tamin'ny anarako, Inty Aho, inty Aho. Isaia toko faha-65 andininy voalohany. Raha fehezina izany, Andriamanitra dia azo jerena, ary lasa tsy mahafaty intsony. Inona no antony? Ny famindram-pony no antony. Dia araka ny teny manao hoe, Raha velona koa Aho, hoy Jehovah Tompo, dia tsy sitrako ny hahafatesan'ny ratsy fanahy, fa ny hialan'ny ratsy fanahy amin'ny lalany, mba ho velona izy. Ezekiela toko faha-33 andininy faha-11. Koa dia nomeny ho antsika tokoa ny Zanany malalany ho avotra noho ny fahotantsika, ary tsy noho ny antsika ihany, hoy Jaona Apostoly, fa noho ny an'izao tontolo izao koa. Jaona voalohany toko faharoa andininy faharoa. Fa nanaiky hitondra teo amin'ny tenany tokoa Jesosy, nitondra ny fahotan'izao tontolo izao, ka ny dia kapoka sy ny fampijaliana izay nihatra taminy ary niaretany hatramin'ny fahafatesana no mitondra fanasitranana ho antsika, fanafahana ho antsika ary fanafahana feno, dia araka ny teniny hoe raha ny Zanaka no hahafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Dia isika afaka tokoa amin'ny ozon'ny ota ary vita fihavanana amin'Andriamanitra sady nampitafiany ny voninahiny. Fa voasoratra hoe, Izay notendreny no nantsoiny koa, ary izay nantsoiny no nohamarininy koa, ary izay nohamarininy no nomeny voninahitra koa. Romana toko fahavalo andininy faha-30 izany. Ref izany, raha ny olona mpanota dia hita sy fantatra fa tsy mitady afa-tsy ny hampietry ny namany, Andriamanitra kosa dia tia manarina azy, manangana azy, amin'ny fahalavoana izany, amin'ny fahalemena izany, mampijoro azy, mampiorina azy ary manandratra azy. Dia tahaka ilay ondry very izay voalaza fa hita, maty, nefa voalaza fa velona ary dia nataon'ny tompony teo an-tsorony ny faliany nanasany ireo sakaizany. Ho amin'izany dia manao fanavaozana lehibe amin'ny fiainan'ny olona Andriamanitra. Hoy Paoly Apostoly, Koa raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha indreo, efa tonga vaovao ireo. Korintianina faharoa toko fahadimy andininy faha-17. Fa izany rehetra izany, hoy izy, dia avy amin'Andriamanitra, izay nampihavana antsika taminy amin'ny alalan'i Kristy, izay tsy nahalala ota, dia efa nataony ota hamonjy antsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao aminy kosa isika. Korintiana faharoa toko fahadimy andininy faha-18 sy 21. Dia misy toky sy fampanantenana lehibe ry havana izay omen'ny Tompo antsika amin'ny alalan'ny fisehoany amintsika, fa raha hiseho tokoa Kristy fiainantsika, hoy Paoly, dia hiara-miseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo, Kolosiana toko fahatelo andininy faha-4. Ary dia niseho tokoa Izy, tsy ny hanome tahotra na hitondra fampihorohoroana sanatria, fa ny manome fahatokiana be. Ary amin'izany dia afaka miteny isika tahaka an'i Paoly manao hoe, Fa isika rehetra kosa amin'ny tava tsy misarona dia mijery voninahitry ny Tompo toy ny amin'ny fitaratra, na koa dia tahaka ny fitaratra tarafin'ny voninahitry ny Tompo. Ka hovana hahazo izany endrika izany indrindra avy amin'ny voninahitra ka ho amin'ny voninahitra, toy ny avy amin'ny Tompo, dia ny Fanahy. Korintiana faharoa, toko fahatelo andininy faha-18 izany dia ny Fanahin'ny voninahitr'Andriamanitra izany, izay nananganany antsika ho zanak'Andriamanitra, mandova an'Andriamanitra sy mpiray lova amin'i Kristy, araka ny Romana toko fahavalo ny andininy faha-18. Niseho tokoa Jesosy, ka dia hoy Jaona Apostoly, Fantatsika fa raha hiseho Izy, dia ho tahaka Azy isika, fa ho hitantsika Izy dia izay tena endriny tokoa. Jaona voalohany toko fahatelo andininy faharoa. Ary tsy inona izany fa ny endriky ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'i Jesosy sy ny fisehon'ny fitiavana indrindra miseho amintsika izany, miseho ho antsika izany, mba hamonjy antsika hatanteraka araka ny voasoratra hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, ary ny anarany ataonao hoe Jesosy. Izany hoe Jehovah no Mpamonjy, fa Izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany. Ary izany rehetra izany dia tonga mba hahatanteraka izay nampilazain'ny Tompo ny mpaminany manao hoe, Indro ny virijina hitoe-jaza, ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany ataon'ny olona hoe Imanoela, izany hoe, raha adika, Amintsika Andriamanitra. Matio toko voalohany andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-23, manondro ny Isaia toko fahafito andininy faha-14. Koa amin'ny alalan'i Jesosy dia vita ny fampihavanana antsika amin'Andriamanitra, ary dia afaka manambara tokoa ny anjely manao hoe, Ary hoy ny anjely tamin'ireo mpiandry ondry, Aza matahotra, fa indro milaza teny soa mahafaly aminareo aho, dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra, fa Mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanànan'i Davida, dia Kristy Tompo. Lioka toko faharoa, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny faha-11. Ary dia indro fa tanteraka tokoa ny fanambarana momba ny fahatongavan' ny Mesia, raha namaly ireo mpianatr'i Jaona Mpanao Batisa Jesosy, izay nanontany Azy raha Izy no ilay nandrasan' ny Israely hatrizay, manao hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, mandehana hianareo ka ambarao amin'i Jaona izao renareo sy hitanareo izao, mahiratra ny jamba, ary afaka ny mandringa, diovina ny boka, ary malady ny marenina. Atsangana ny maty, ary ny malahelo dia hitoriana ny filazantsara, ary sambatra izay tsy ho tafintohina noho ny amiko, hoy ny Tompo. Matio toko faha-11 andininy faha-4 ka hatramin'ny faha-6 izany. Ary dia nanterin'ny Tompo fa tsy miafina ny amin'ny fiaviany indray, ka nampiteny an'i Jaona Izy, hanambara manao hoe, Amin'ny anaran'ny Tompo, ny maso rehetra hahita, eny, na dia izay nandefona Azy aza. Apokalypsy, toko voalohany, andininy fahafito, tapany voalohany. Andeha ry havana ho fehezintsika izao dinidinika avy amin'ny Tenin'Andriamanitra izay tena manome toky ho antsika fa raha tahotra ho an'ny olona izany hoe Andriamanitra miseho azy izany na miseho aminy izany dia toky lehibe kosa no omeny ho antsika. Eny, toky lehibe indrindra izany satria mitondra famonjena ho antsika dia famonjena tsy manam-paharoa ary tsy hay atakalo. Miaraka amin'izany koa anefa dia fampitandremana ho antsika mba hahazoantsika mandray Azy tokoa sy manome voninahitra Azy, fa voasoratra hoe, Amin'ny anaran'i Jesosy, ny mazava marina, izay mahazava ny olona rehetra dia tonga amin'izao tontolo izao. Eny, teo amin'izao tontolo izao Izy, ary Izy no nanaovana izao tontolo izao i Jaona, nefa izao tontolo izao tsy nahalala Azy. Jaona toko voalohany andininy fahasivy sy fahafolo. Ary miaraka amin'izany, Tonga tany amin'ny Azy izy, fa ny Azy tsy nandray Azy. Jaona toko voalohany andininy faha-11. Ary noho izany, ny ataon'Andriamanitra dia ny manomana ny olony ny amin'ny fahatongavany, araka ny voasoratra hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Ho tonga ilay ho avy ka tsy hitaredretra. Ary ny oloko marina dia ho velon'ny finoana, hoy Izy, fa raha mihemotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko. Hebreo toko fahafolo, ny andininy faha-37 sy 38. Ary noho izany, dia manadio tokoa ny olony Izy, ka manao hoe, Ny Tompo izay tadiavinareo dia ho avy tampoka. Ho eo an-tempoliny, ary ny anjelin'ny fanekena na iraky ny fanekena, izay irinareo, dia indro tamy izy, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Nefa iza no mahatanty ny andro hiaviany? Ary iza no mahajanona raha miseho izy? Fa izy dia tahaka ny afon'ny mpandrendrika sy ny savonin'ny mpanasa lamba. Ary hipetraka handrendrika sy hanadio volafotsy izy, eny, hanadio ny taranak'i Levy izy sy handrendrika azy toy ny fandrendrika volamena sy volafotsy, ka dia ho an'i Jehovah ireny ho mpanatitra fanatitra amim-pahamarinana. Dia ho mamin'i Jehovah ny fanatitry ny Joda sy Jerosalema toy ny tamin'ny andro fahiny sy toy ny tamin'ny taona taloha. Malakia toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra izany. Rehefa izany, dia meteza ry havako ho diovin'ny Tompo, meteza havaoziny, meteza hamasininy. Izany dia amin'ny alalan'ny fibebahantsika, hihavanantsika indray amin'Andriamanitra. Fa raha miaiky ny fahotantsika isika hoy ny Soratra Masina dia mahatoky sy marina Izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, Jaona voalohany toko voalohany andininy fahasivy. Ary amin'izany dia hoy Jesosy, Sambatra ny madio am-po fa izy no hahita an'Andriamanitra. Tsy noheveriko izay nahatonga izao Andriamanitra nidina ety. Tsy nosainiko izy no efa nanao famonjena ho amin'i Kristy. Eny fantatro fa hatramin'izao. Ny fitiavana no atolony. Eny takatro fa na maro natao, Izy miantso ahy ho olony. Andriamanitra ny fitiavana izay tsy levona mandrakizay. Izy no efa tia izay rehetra nania. Ka miantso amindra. Aza heverina fa tsy fantany. Ny ady mety mianjady aminao. Koa fantaro izao ny fitiavany, Izy ange hatrizay tsy nandao. Andriamanitra ny fitiavana izay tsy levona mandrakizay. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana.